De enao zany efa miezaka hanova le fihetsika, tsy nipetra-potsiny fa de lasa niketrika, ndeha hitrongy ze hohanina fa tsy faly ny angataka, nalefa ny masinina kay ny jiro aza tapaka. Adiny 2, adiny 3, misy aza adiny 10, ireo fokontany maro ny tapaka jiro daholo. Iza ndray ary mbola sahy hiseho milay après sakanay hanome firy volana ndray? Tsisy ny orana ka tsy maintsy ampiasaina ireo centrale, tsy mandeha raha tsy miliara marina gasoil, ka eo ary no mi-coince ny afera. Fanja tsy ampy vola, leo ihany koa ny bailleur. Na teo ary ireo vola be izay voalaza fa nomena, dia mahita raharaha foana i Rainjafilemena. 10 sur 10 toa ny raha mpanantena, moa tsisy hamoaka ireo vola izay nalafosan-karena. Nofy ngamba izany fa ny mpitondra anie hoa tsy mba tapaka izany ny jiro any amin-dry zalahy, fa rehefa ohatr'izao iza ihany no mijaly? Mangina izay volamena izay mahay ary mamaly. Masoandro be nanahary io manazava tsy mijanona. Panneau solaire indray vidiana aloha andramana, sa ve matahotra an'ireo mpamatsy gasoil hoe aleo amin'izao ihany aloha sao zay very finanana? Rivotra mitsoka koa mbola azo trandrahana, mampiasa eolienne ialana amin'ny fatapahana, sa leo amin'izao ihany sao tsy hahazo fanampiana? Ny aza hitako marina hoe natao fananiana. Aleo tsy ampitahaina amin'ny firenen-kafa fa na taraiky départ aza tsika dia mety ho tafa. Mbola marary tompoko ô, sa manahoana ihany? Raha jirama masoandro hoa dia maizina ny tany, ambany tany mihitsy fa tsisy mirefarefy zany e! Nanakory zao nefa ndevenana tany e! Anaty delestazy miverina indray tao ao, aiza ko eclipse foana ve isan'andro zao, tsisy zavatra vanona, mpiasa aza lasa kamo, miantoka aina koa ny jiro na grand za ny rano, eraka Antananarivo eran'i Madagasikara, rehefa tonga le ora de tena maizina tsara, miaka-midina koa ile tension ka tsy afaka ampiasaina ireo zavatra zay mandeha courant. Ankoatra le délestage économique, zany hoe lafo ka mila tsitsiana hono ny gasoil, de any Andekaleka misy panne technique hoe mila fanamboarana ny groupe central. Bon, tsy hay aloha fa de tena niteraka olana le olana nateraka iny, mbola miteraka olana. Tena manao tera-bitro mihitsy le olana. Miteraka isaky ny 3 volana. Tadidintsika ve le hoe 3 volana tamin'iny? Zao efa 2 taona ny staff any aty aoriana. Raha fanja tsy maloa ny vidin-tsolika tokony alohany, ho takian'ny Jirama nefa sao tapaka eo ny lohany. Dia iza no handoa izay vola tsy amin'izay hoy ianao? Dia nampiakariny ny faktiranao ravao. Mitaintaina tsy milamina na iray minitra monja, na fanahy iniana ampitaintainina mihitsy tsika. Dia iza avy eo le mody hitsangana ho mpamonjy? Hoe 3 minitra io vahaolana io dia hita e! 3 minitra anao, 3 taona aminy. Atsangano ny tanany ze mahita maminy, misy mahita ka de reo efa manana foana, izy mahavidy groupe fa tennis angaha ahoana? De le orinasa kely vao mikasa ny hiary, de vao tsy teraka akory de efa marary, francophonie no nandaniana ariary, le malgasophonie nefa no tsy mihinam-bary.